Sabotsy alina fa 7/20 ny volana Jolay taona 2024. Miarabantsika rehetra indray manaraka ny fandaharana aloresana. Anao ny sehatra amin'izao alina izao dia manasana ho ihany koa. Anaraka izany hatramin'ny farany etỳ ampiandohana dia tsara hatrany ny mampatsiahatsika fa azonao atao tsara ny manaraka ny fandaharana ao amin'ny pejin'ny Record Madagascar. Manambahiny mazava ho azy ny fandaharana mitian'ny hoity ato amin'ny ankaviako ato misy ny Ralay Mahary Lino Flou National ny UDR na ny Union des Républicains miarabanao tompoko ary misaotra anao ihany koa nanaiky hoasainy ny fandaharana. Ya, misaotra anao nanasa dia faly miaraba ny TV Record sy ny vahoaka malagasy rehetra manaraka. Ato amin'ny ankavanako ato kosa indray misy ny juriste sady conseiller technique Stéphane Kennedy fitiavanjanahary Flou National ny tanora moa izany na ny jeune UDR miarabanao ihany koa ary dia misaotra anao ihany koa nanaiky hoasainy fandaharana. Mankasitraka ny namana mpanao gazety eto anivon'ny Record Madagascar nanasa ampitiavana ihany koa no namaliana ny fanasana ato anatin'ny fandaharana aleoresahana anao ny sehatra miaraba ny namana président national ny atoko UDR ihany koa hiaraka hifampiresaka hiresaka ato anatin'ny fandaharana ary indrindra indrindra miarabantsika rehetra ny tokantrano a ianareo rehetra izay manjoy ny fandaharana eto amin'ny Record Madagasikara. Eny ary mialohany hidirantsika amin'ny antsipirihan'ny fandaharana ary maromaro ihany koa ny lohahevitra izay horesantsika ato anatin'ny fandaharana amin'ny tianiotika dia manasanao angela tsofina sy haka toerana tsara ary hiaraka aminay hatramin'ny farany. Maromaro ireo lohahevitra ho iateo a tsy hijanona amin'ny tontolon'ny politika fotsiny ihany tsika fa iresaka lohahevitra maromaro ihany koa. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny antsipirihan'izay ary dia tsara ampahafantarina ny mpijery sy ny mpanaraka antsika ihany a iza marina moa izany antoko UDR izany, inona ny tanjona, eo anivon'ny fanoherana ve sa miaraka miara-miasa amin'ny fitondranana ihany koa mety maro ihany koa ny antoko tsy miandany mety ao anatin'izay ve ianareo? Ya, ny antoko UDR efa eo roa taona teo zao no nitsanganany ofisialy. Hatramin'izay izy a nipetraka ho tsy momba ny atsy momba ny roa zany hoe centriste zany. Ankehitriny izy a nisafidy ny hiaraiasa amin'ny fanjakana zany hoe ny programma mpanjakana rehetra eo zany a iny efa misy moa lay programma mpanjakana e dia manohana an'iny a ny antoko UDR zany hoe tsy manohatra zany zahay. Inona ny antony mety hoe nisafidiananareo hoe raha ohatra hoe tsy niandaninareo teo aloha dia lasa niaraka amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny? Voalohany indrindra aloha mankasitraka amin'ilay fanontaniana ny antoko UDR araka ny fanambarana ry matoa Flou National teo a dia manana ataoko hoe lalatsaina na principe maneho fahavononana ho mpiara-miasa ny fitondram-panjakana izay mijoro. Anisan'ny ataoko hoe fomba fijery politika vaovao izay ataoko hoe lalatsaina hijoroany UDR ankehitriny izay raha toka teo aloha araka nambaranao teo a centriste na hoe sady tsy miandany amin'ny fanoherana no tsy miandany amin'ny fitondrana ankehitriny kosa manana an'izay lalatsahana izay hoe hiaraiasa ny fitondram-panjakana satria fantatsika tsara fa mampimenimenina ny vahoaka malagasy ny ataoko hoe leso kara-politika amin'ny fitantanana firenena eto Madagasikara ary iaraha miaiky ary iaraha mahita fa latsaka katereny Madagasikara. Tsy ny fitondram-panjakana ihany kory no mena tsiny ao anatina ataoko hoe contexte politika misy marina fa ny fitondram-panjakana izay mijoro no migouvernena mitantana ny firenena izay misy fa kosa hoe ny vahoaka ao aminy ny mpanao politika ao aminy samy manana ny ataoko hoe anjarandraikiny ka ho anay manokana. Avy eo anivo ny antoko UDR dia nametraka an'izay lalatsain'izay hoe rehefa hita kosa ary fa misy ny lesoka, maro ny lesoka, maro ny ataoko hoe fampandrosoana mbola mila hirosoana dia andao hisafidy anampy an'ilay fitondram-panjakana ary ivoanany amin'ny vahaolana satria raha samy anohatra eto ary moa fantanina mipetraka hoe lay fanoherana efa nisy ve a napisy ataoko hoe impacta tamin'ny ataoko hoe fanaovana politika na napisy ataoko ihany koa hoe fiovana mivantana any amin'ny vahoaka malagasy ve. Zay no antony, mandany moa ianao ina zany lay tena antony a?
safidianana izay hoe fiaramiasa ny fitondram-panjakana izay dia tena tsotra hoe ny antoky UDR indrindraindrindra fa izay tanora UDR dia tena amolavola mpanao politika amin'ny fomba fanao politika vaovao izay mba hita kosa fa atsara ny firenena anankiray satria tsika ho eo teo a atao anatin'ny firenena aloha misy filoham-pirenena lanim-bahoaka io ny filoha lanim-bahoaka eo a dia ny antoky UDR dia hoe andao a inona ny tolo-tanana omena an'ilay fitondram-panjakana izay mijoro ninona izany fitondram-panjakana izay mijoro raha tena hijery politika mpampandrosoana raha anatina situation ohatra izao dia tokony ny antoky tsirairay aby tsy midika izany hoe lasa mpomba ny fitondrana fa ny antoky tsirairay aby tokony hitondra anjara briky anampiana an'ilay fitondram-panjakana anampiana an'ilay ataoko hoe tompona andraikitra mitantana ankehitriny hialana amin'izao ataoko hoe olana misy eto Madagasikara ho an'ny filoha nasionaly efa nanazavazava teo ihany moa izany jorista Stéphane Kennedy fa raha izay nambarana izay izany inona ireo teboka tena hitanareo hoe mila tolo-tanana ho an'ny fitondram-panjakana ankehitriny ia ny tena marina alohany a raha hipetraka ty amin'ny maha olom-pirenena ahako de raha mahita fa betsaka ny ezaka mbola tokony tratrarina ao anatin'ny famaliana ny etaetam-bahoaka mihitsy zao ny fitondram-panjakana miara-manaiky kosika alohany a fa maro mbola maro zatra tsy vita ary mbola betsaka ihany koa ny vina mbola tsy tanteraka mbola avy eo mpanomboana azy raha tsy hiteny afa-tsy ny autoroute sinsisinsisitsika eo ampandaminana zay ny fanjakana ny antoky UDR efa voalaza teo fa efa nan'olo tena hoe hiara-iasan'ny fanjakana eny fa nataoko ary hoe na io governemanta vao homanina io a mety anana olona azo atolotra ihany koa ny UDR raha ilaina filoha satria ny tena marina ny fandraisana andraikitra no zava-dehibe ny jorona de eto zay vonina amantoko politika anay moa zany a de maro a ny adidy sy andraikitra andrasana aminay ary fampandrosoana firenena no atao eto zahay koa manam-pahaizana rahateo manana olona de afaka mifanolotanana tsara amin'ny sehatra rehetra io tsy amin'ny sehatra hoe raina roa ihany fa fampandrosoana firenena zany a malalaka be betsaka ny zavatra azo ifanolora tanana rehefa resaka hoe fanasoavana vahoaka ny resaka zay anapiko kely an'izay voalazan'ny président national zay a ny tenako moa amma hoe filoha national ny tanora UDR de ho anay manokany eo anivo ny antoko a dia manana ataoko hoe tetikasa hoentina ampiroboroboana ny tanora eto Madagasikara manontany moa ianao hoe inona zany ny ataoko hoe point hoentina anampiana ny fitondram-panjakana raisiko fotsiny zany zay departementa ataoko hoe sahaniko zay eo anivon'ny antoko hoe misahana tanora manerana ny nosy amin'ny fampiroboroboana ny tanora de izahay teo anivon'ny antoko de tsy miandro fahefana akory zay vao afaka manampy ny tanora fa maro ny ezaka zay efa natao an'ny tanora malagasy a toyny hoe fampiofanana maro ny ataoko hoe ezaka efa natao an'ny tanora malagasy ary tena fanaovana politika raha tena anao politika marina satria araka nefa ambarako foana moa rehefa amintsika namana mpanao gazety hoe zavatra misy any amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara matetika contradictoire amin'ny science politika fa raha tena teanao politika de hoe tsy miandro fahefana de efa mitondra ny ataoko hoe anjara briky amin'ny fampandroana ary izahay de ohatra ny amin'izany izahay eo anivon'ny antoky UDR satria ho an'nytenako manokana na mbola tsy teo amin'izay hoe fitaritana tanora izay de efa niezaka tarika tanora amin'ny sehatra fampandrosoana sy ny sisa anisan'ny ataoko hoe point goavana be zay hoentina hoe anampiana ny fitondram-panjakana satria tadidio tsara fa ny tanora no avy ny firenena ny ataoko hoe ny firenena anankiray a mba tsy ilazana hoe ny akamaroan'ny mponina ao aminy de ny 50% ny mihoatra de saiky tanora avokoa tanora nefa no avy ny firenena raha tsy misy ezaka atao ny fitondram-panjakana any amin'ny fampandrosoana ny tanora de tsy tratra izay ataoko hoe objectif zay hoe le tanora n'la firenena tokoa ve no avy la firenena ka ho anay eo anivin'ny antoky UDR de efa nampiseho fahavononana na mbola tsy amin'ny toerana na ataoko hoe raha tena anao politika zany na mahazo fahefana na tsy mahazo fahefana de efa mampiseho
an'izay fitiavan-tanindrazana anao fampandrosoana izay satria izay raha teo moa no antom-pijoroan'ny UDR ma Union des Républicains azy hoe fivondronany ity tanindrazana dia ny fampisehoana an'izay fitiavan-tanindrazana izay tsy voatery miandry fahefana fa amin'izay mety fahefana anananao a eo ny mahafilohana ny toko ohatra eo ny ataoko hoe fahefana mampitarika tanora dia hoentina anampiana sahady ny fitondram-panjakana izay mijoro amin'ny asa fampandroana tahaka andreo ataon'ireo organisation de société civile sy ireo firaisamonim-pirenena maro hoe tsy voatery manao politika eny ianao raha mitondra anjara briky amin'ny fampandrosoana eny ary toizantsika amin'izay politika izay hatrany angamba hitantsika efa elaela ihany izay no roa herinandro mahery kely teo no nametra-pialana ny governemanta izay nitarihan'ny prime ministra Tsai Christian moa izany araka ny fenitra demokratika moa izany dia izay no nototsaina nametra-pialana ny governemanta manao ny fampandehanan-drara ireo ministra ho anatin'izay rehetra izay tsy azontsika hoditsy hita ihany koa fa nisy tamin'ireo ministra teo aloha no voafidy ho solomavam-bahoaka mbola azo eritreretina ve ny avoatendry azy ireny ho ministra indray mety ao anao ahoana ny fifanarahany tamin'ny vahoaka izay izy tena mihitsy no mety tena hoe nofidin'ny vahoaka fa mety hoe tsy ny lisitra faharoa ny tompoko ia raha ny fijery azy a sy ny raha araka ny constitution dia ny filoham-pirenena moa izany mety hoe tompoteny farany amin'ny fanindrena ny ministra na izy sy ny prime ministre moa izany mazava ho azy fahitako azy a ngambany a ny falanin'ireo ministra lasa député ireo dia mamesehatra malalaka kokoa ho an'ny manam-pahaizana sy olom-pirenena hafa zay mbola tsy hitany vahoaka teo mba olona vaovao hitondra traikefa vaovao hitondra fandrosoana raha hoe zay ny tena mampangetaheta ny vahoaka malagasy amin'izao a dia fotoanany izao a andraisan'ny filoham-pirenena safidy malalaka satria efa lasa député aloha zany le ministra teo fa ny toerana maha-ministra betsaka ny manam-pahaizana Madagasikara koa manana olomanga maro dia zay nga manitondrantsika anazy hoe malalaka ny sehatra ary mety androso kokoa zah tsy manao hoe tsy tena nandroso teo aloha fa hafa kokoa hoe mba malalaka ny sehatra mba misy olona vaovao sady zany koa ngeny andrendrany vahoaka malagasy e mba mila fiovana izy fa tsy hoe akory ny teo ihany ny averimberina eo a dia ngamba ny ataoko hoe rary ny sihitsy ny filoham-pirenena raha hoe isafidy manam-pahaizana isafidy olomanga afakoatrany zareo fisarapinan'izay ve ny juriste Stéphane Kennedy ny anapiako anazy fotsiny ngamba ataoko hoe fomba fijery araky ny lalàna mato di fifidianana tanterahana dia manaja la sata ma demokratisia isika eto Madagasikara izay ataoko hoe raha misy tena finiavana ampanaja lalàna dia izay indrindra ny tokony ho ataoko hoe sehatra anankiray hitarafana hoe avoaja ny lalàna satria anankiray aloha matoa zany solombavam-bahoaka iray lany a dia nametrahany vahoaka ny fidy azy fitokisana isolon'ny vavany eny anivo ny antenimiera-pirenena dia lasa ohatrany hoe mandiso an'ilay ataoko hoe fahefana nomeny vahoaka indray ilay fandraisana n'lay toerana maha-ministra zay indray a fitoerany mpanatanteraka pouvoir exécutive ny aty amin'ny misy ny ministra ny iray aty amin'ny mpanao lalàna zavatra zany hoe raha tena mijeriny sy ny resaka séparation de pouvoir na ny fisaraham-pahefana dia ataoko hoe fahefana roa samihafa ireo raha ny safidy ianao aty amin'ny fahefana mpanao lalàna dia tokony manajany izay ataoko hoe fifanekenana fifanarahana tamin'ny vahoaka izay zany hijery zay lalàna na hifidy zay lalàna na anaramaso ny mpanatanteraka amin'izay mety maharary an'la vahoakanao tao amin'ilay distrikt fa tsy tany amin'ilay hoe ianao lay ho arahana maso satria lay mpanatanteraka no arahana maso donc raha fijery ataoko hoe araka ny lalàna fotsiny ihany zany hoe raha tena tia mpanaja lalàna isika eto Madagasikara dia ombako manana be mihitsy ilay hevitra andriamatoa filoha nasionaly ny antoko UDR teo hoe sehatra anankiray ho an'ny andriamatoa filohan'ny repoblika hoe aleo mba ampalalaka ny safidiny ny fisiny ireo ataoko hoe ministra maro zay efa ny fidim-bahoaka ireo a mba ialana amin'izay ataoko hoe sécurisation de pouvoir
lasa sécurisena le fahefana au lieu de tokony efa andeha fampandrosona satria izay foana ny leso ke maninona moa no hoe mbola otro foana Madagasikara misy tamireo ministra reo any no efa teo e fa fantanina mipetraka hoe inona ny ataoko hoe impact tany tany amin'ny fiainam-bahoaka karaha mbola reo indray no miverina eo za tsy miteny hoe ndrehetra no ataoko hoe mety hoe tsy mety ny fitantanan'ny ministera fa matoa ny firenena mbola ao anatin'ny ataoko hoe fahasahiranana latsaka katerena dia misy ataoko hoe tsy tinombana ny fomba fitantanana ao anatin'izay ministera sasasasan'izay misy kosa nefa ny hitantsika fa tena manao ilay ministra za manokana manao analyse aho en tant que hoe sortant anatina science politika hoe mampianatra science politika hoe ty ministre ty kosa tena manao ty ministre ty ary azo tsapahitanana hoe misy impact ty amin'ny fiainam-bahoaka fa misy kosa tena tsy hitanao mihitsiny ka raha mbola le ministre amin'ny ataoko hoe efa tsara ny vahoaka malagasy tadio fa ny vahoaka malagasy ihany koa dia mitsara tsara ny vahoaka malagasy en tant que fahefanam-panatanteraka ianao a inona ny fampandrosoana ny tanterahanao tamin'ilay sehatra ka taoko fa tokony efa fomba anankiray tena andinihan'ny filohan'ny repoblika sy ny premier ministre lehiben'ny governemanta ny fisian'ireo ataoko hoe ministra maro niaraka taminy tao anatin'ny governemanta teo aloha tsy hoe hiverina fotsiny ery indray dia ny suppléant ny hiakatra indray a katsikatsy politika mety mandeha daholo moa zany hoeanatin'izay mialatsiana manapaka anao ihany koa satria fa ao anatin'izay teneninao izay fisaraham-pahefana satria raha ohatra hoe nipetraka tokony ho mpanaramaso ny mpanatanteraka ny solombavam-bahoaka lasa rahamaso indray raha ministra mety anao ahoana zany makasika ny immunité parlementaire ao anatin'izay ny immunité parlementaire aloha dia tsara fantatrantsika ihany raha ny zavatra faritany lalàna lalàna dia mamaritra fa ny immunité parlementaire dia ao anatin'ny fitoam-piasana izany hoe manodidididina ny fitoam-piasana no miatra izay ataoko hoe droit ve na privilège raha izay ny azontsika lazana azy ohatratsika namana ohatratsika mpanao gazety ihany hoe rehefa inona moatsika ny hoe laisser passer circuler librement tadio fa misy ny droit commun afaka hanenjehana antsika ivelan'ny asantsika raha manao délit de presse tsika ohatra code de communication no miatra amintsika fa rehefa ivelan'ny asa fanaovan gazety isika dia enjehana amin'ny droit commun ohatran'izay ihany koa ilay immunité parlementaire hoe ny solombavam-bahoaka ao anatin'ny fepitoam-piasana no tokony hiatra izay immunité parlementaire izay fa tsy ao fa tsy hivelany ilay asa mahasolombavam-bahoaka donc izany a ilay ataoko hoe tombony ve izay ilay tombom-pahefana ve izay ilay privilège misy lalàna daholo mikadra an'io hoe atraiza moa ny solombavam-bahoaka izany no ataoko hoe misitraka an'izay immunité parlementaire izay misy anampin'ny filoa nationaly feno angamin'izay feno ao anatin'izay mbola iresaka ny governementa izay tsika inona izany ny tena ho andrasana amin'ireo ministra izay hotendrena andrafitra indray ny governementa izao za zany ti hiverina foana amin'ilay hoe miandrandra fiovana miandrandra fandrosoana aingana ny vahoaka malagasy satria efa tena hoe latsaka kanterena ny firenena sarotra ny andaingeto hoe zona zao fa tena mila fiovana isika ny dikan'izay zany a dia mila ministra tena hoe miasa aingana manaraka ny vitesin'le premier ministre sy ny folom-pirenena zay zany mendrika ho tokony ministra io araka ilay voalazany namana Kennedy teo hoe misy ministera tena misongadina fa misy kosa hitanao mihitsy hoe mila tosika mafimafy ka fotoanany mihitsy zao a andinihan'ny premier ministra fotoanany zao andinihan'ny filoham-pirenena hoe reto ministera reto aleo hijerena olona dinamika hitantana azy mba ho tombontsoa ambony ny firenena mba ho tombontsoa am-bahoaka satria izay hoa efa miandrandra ary mikikika fanovana ny vahoaka dia eo nareo ray aman-dreny premier ministre sy filoham-pirenena tompona andraikitra voalohany amin'izany rehetra izany
Eny ary iova loaevitra vaovao hafa indray amintsika tsy hoe vaovao moa izany fa somary mifandraika amin'izay hoe ministra sy ny antenimiera-pirenena izay hatrany somary nafapahana ny tena anivon'ny antenimiera-pirenena teny teo aloha teo iarahantsika anahita angamba ny toetra ara-politika teto amin'ny firenena. Manahoana ny mety hoe fahitan'ny antoko UDR ireny zava-misy ireny indrindra ny mahakasika ny hoe nisan'ireo solombavam-bahoaka izay nisafidy niaraka tamin'ny fitondrana kanefa nirotsaka tamin'ny anarany mahaleo tena, mety hoe misy azo ambara ve mahakasika an'izay raha hoan'ny antoko UDR amin'ny mahantoko politika anareo tompoko? Anankiray aloha ny solombavam-bahoaka matoa manapa-kevitra dia mino aho fa ny zavatra mibaiko ny fanapa-keviny dia izay mba hasoa an'ilay distrikt. Raha ohatra ka ataoko hoe contraire an'izay dia ataoko hoe tsy solombavam-bahoaka mitady izay tombontsoa an'ilay distrikt any. Fa mahintsy be ny fomba fijeriny UDR maha hoe mpiara-miasa mifanjakana azy a, dia hoe matoa ireo solombavam-bahoaka ireo a nampiseho fahavononana anampy ny fitondram-panjakana, tsy midika ihany koa izay fanambarana fa iara-iasa ny fitondram-panjakana izay midika ho niova couleur na hoe nivadika toko politika na tahaka an'izany, fa fanambarana tahaka ny toko UDR zao hoe miara-miasa ny fanjakana satria aloha no mijoro eo a, inona ny lesoka dia amin'ny tanana anarenana ny lesoka. Dia ohatran'izay ihany koa ilay ataoko hoe fomba fijery manoloana an'ireo fanambarana ataon'ny solombavam-bahoaka hoe lany ireo solombavam-bahoaka manoloana an'izay fahalaniana izay manana tamberina andraikitra na redevabilité ny vahoaka ny fidy ilay solombavam-bahoaka miandry tamberina andraikitra avy any amin'ilay solombavam-bahoaka mahita ireo solombavam-bahoaka hoe amin'ny fomba hoana moa no afahako manome an'izay redevabilité izay raha toa ka tsy hiara-iasa ny fitondram-panjakana satria tadio tsara fa raha miresaka logika politika tsika tsy maintsy hoanjorom-bala ny distrikt izay ataoko hoe tsy misy fifandraisana amin'ny fitondram-panjakana ary tadio tsara fa ny distrikt any amina commune maro manerana ny nosy dia tsy afaka ampitoviana mihitsy amina arrondissement aty Antananarivo hoe vitan'ny cœur de comme sy ny sisa fa misy tena miandry fanovana mihitsy hoe lany ilay solombavam-bahoaka. Marina fa tsy asany solombavam-bahoaka ny manatanteraka fampandrosoana fa kosa hoe ataoko hoe minimum de responsabilité en tant que citoyen ao amin'ilay distrikt na lany a ny fandraisana anjara briky amin'ny fampandrosoana ilay distrikt ka fomba fijery ataoko hoe mahintsy fotsiny ny tena en tant que président national jeune UDR hoe ohatra ny tanora malagasy dia miandrandra hoe mba hisy fiatraikany any amin'ny tanora ny fanaovana politika eto Madagasikara ary matory ireo solombavam-bahoaka ireo nandray an'izay fanapa-kevitra izay dia mba te hampisitraka an'ilay fampandrosoana any amin'ilay distrikt ka ho sarotra nefa izay raha hanohatra fahatany eto natahaka an'izany. Izay izany ilay fomba fijery mahintsy fotsiny fa tsy midika ilay fanambarana fa iara-iasa ny fitondram-panjakana hoe lasa TGV na lasa Orange. Izay indrindra mantsy ozy fanontaniana vao saika apetrakoto hoe mety hiditra anatina vovonana be ianareo izay ahitantsika misy UPAR, misy RD, ao anatin'ny UPAR ahitantsika toko politika marobe, tsy mbola mieritreritra hitra anatin'izay ihany koa ve izany ny UDR tsy aorindrina tsy indrindraindrindra ihany koa raha hoe andray anjara amin'ny fifidianana? Androany aloha UDR mbola antoko, mbola tsy ao anatin'ny vovonana, tsy ao anaty plateforme na antoko politika sy ny sisa. Hita eo ny fiaraha-miasa, hita eo ny fivoarana fa zahay na ity ivelany ohatra izao ary a dia afaka manolo tanana, afaka miara-miasa ny fanjakana foana ihany, tsy voatery miditra ao ianao vao afaka tombontsoam-bahoaka anie no laharam-pamehany. Dikan'izay a rehefa ohatra ka vitanao ny adidinao amantoko politika manasovahoaka sy ny sisa dia ngambany ataoko hoe izay dia ampy. Fanontaniana manaraka angambany fantatsika ihany koa fa ny juriste Stéphane Kennedy fitiavan-janahary dia sady conseiller teknika na CT moa izany na solombavam-bahoaka, CT na solombavam-bahoaka ka rarindra somary hoararaotintsika kely izy tonga eto amin'ity androany ity ary antenaintsika koa fa ny filoha nasionaly afaka hitondra hevitra mahakasika an'izay anisan'ny teraka resabe teo aloha teo ary raha ho anay tato amin'ny journal de la record manokana raha ho anatao amin'ny fampahalalam-baovao dia anisany efa nitondra an'izay mihitsiny mahakasika ny resaka hoe karaman'ny CT maromaro tamin'ny CT saika manerana ny nosy a izay tafaresaka tamin'ny tenanay rehefa mandeha manao ny angom-baovao moa izany mahakasika ny resaka karaman'ny CT izay maro amin'izy ireo tsy misetraka izany fa ohatrany hoe ny solombavam-bahoaka irery no maka an'izany eny anivon'ny antenimiera-pirenena dia
Mais tu es ma tout casque ma technique Follow andrindra lora ny ataoko hoe ny rafitra faritan'ny fitsipi-pifehezana anatin'ny antenimiera-pirenena dia arak'izay nambaranao izay hoe ny solombavam-bahoaka no maka mivantana an'izay dia amiko manokana ilay tsy tena hoe principe d'honnêteté intellectuelle hoe rehefa mipetraka izay ataoko hoe lalatsaina tokony ainga hatrany amin'ny ekipa ny ataoko hoe lalatsaina mandeha amin'ny asa mpamarinana zay vao any amin'ny distrika ny fidy anao ka raha ny ekipanao nefa matsapa fa mauvaise misy ataoko hoe traitement tsy mety ny fomba fitondrany ilay solombavam-bahoaka ny ekipa dia ataony vahoaka an'ilay distrika ahoana moa ny hametraka fitokisana amina depute hoe mbola ny stafiny azy a dia efa ataoko hoe hiarana azo lazainy any mantsy zany hoe hiarana trindry azo lena ihany anie zany raha zay zavatra tenenao zay ka amiko dia tsotra fotsiny hoe tsy olana avy any anivo ny antenimiera-pirenena izay zavatra izay aloha ray anankiray koa mantsy ny tsy fahafantara ny voaka malagasy ny ataoko hoe ny zavatra tokony ho fantany dia lasa misy fanomezatsiny disy toerana matetika hitako mihitsy ireny vaovao ireny dia misy ny maneho hevitra hoe antenimiera-pirenena manimba ny asiny antenimiera-pirenena mihitsy ny solombavam-bahoaka rehefa tsy mipetraka izay principe d'honnêteté izay indrindraindrindra aloha voalohany amin'ny ekipany fa zay zavatra izay zao tsisy ifandraisany any amin'ny antenimiera ary zay indrindra ny tokony hanaovana ataoko hoe mba fanentanana ho an'ny solombavam-bahoaka satria indraindray ny solombavam-bahoaka rehefa tonga eo amin'izay ataoko hoe toerana mahasolombavam-bahoaka izay dia manana esprit hoe tsy refesy mandidy ve na tahaka an'izany a fa tokony hipetraka foana izay honnêteté intellectuelle izay satria tena ratsy amin'ilay izy a dia ilay andrim-panjakana mihitsy no lasa simba indrindraindrindra miresaka ianao teo ny resaka immunité parlementaire manimba n'ilay andrim-panjakana ihany koa ny tsy fahaizany solombavam-bahoaka mametraka hoe rehefa inona moa no iaran'izay ary rehefa inona honnêteté intellectuelle zany zay ngamba ny mahabango anazy hoe tena tokony manana an'izay ataoko hoe honnêteté intellectuelle izay satria olo ny andrim-panjakana ianao donc zany tena tokony tsy ahitana fandikan-dalàna na taky loatra n'iny ary satria ianao mpanao lalàna anapiko an'izay a ny andray dia mifanohitra kely amin'ny teny ny namana tatsy ny lay andrim-panjakana mihitsy ny assemblée nationale mihitsy no anaovako antsoavo hoe ny mpandraraha ara-bola ao amin'ny assemblée mihitsy no tokony mandray fipetra entitra solution zao zay homenao zay ka zay moa lay andrasana ka zay indrindra fipetra entitra hoe aleo rehefa ty le conseil technique na ty le assistant efa misy maribola marokarama anjarany ao eo voafaritry ny tetibola sy ny sisan'ny assemblé ao a aleo izy mivantana ny mandray volany mba ialana am'izany savorovoro rehetra sy resaka mandeha zany satria marina le voalazanareo teo mety analabaraka n'ilay andrim-panjakana mety anosipotaka n'ilay solombavam-bahoaka ihany koa ialana am'izany rehetrarehetra zany de le mpandraraha ara-bola ny assemblée nationale mihitsy a no tokony mandray ny fipetra entitra hoe tonga zany any tsotra kely e tsy hitako ny tsy nanaovana azy zany hatram'izay e fa izay ny tena tokony ho izy de am'izay zany a afaka daholo zany aiary rehetrarehetra zany anapiako kely an'izay fotsiny hoe miendrikendrika de tournement ihany zay zavatra zay raha ohatra ka ny lalàna ny raisina hoe ty misy vola de mipasy any amsolombavam-bahoaka de tokony ipasy ohatra la siady ihany hoe mipasy any amin'ny distrika de efa misy mikimaky azo lazany hoe de tournement ihany ka manamafy an'izay ataoko hoe sosikevitry ny floa national ny antoko de rzay hoe misy rafitra sy fomba fiasa tena mila arenina be dabe to amin'ny firenena mba indrindraindrindra iverenany asin'le antenimiera miresaka antenimiera tsy ny antenimiera rehetra fa ny ministera be dabe ny procédura tokony jerevana hoe inona ny tokony facilitena nyty procédure ty mba tsy nisy minimum de non respect an'izay ataoko hoe honnêteté intellectuelle zay ataony olom-panjakana tsy alalavitra amin'izay mak eny amin'ny ivo ny antenimiera-pirenena izay hatrany sika anisan'ny hitantsika ngamba tao anatin'ny fivoriana hitambarambe tamin'ny fahafolo ny volana jolay efatra amin'ny roapolo amin'ny roa arivo teo efa tena
tam valo oral na tam sivy oral na voananomboka ny fivoriana tena nivony an-teny mairam-pirenena teny ary anisany anedikevitra ary nandraisan'ireo solombavam-bahoaka micro tsirairay mihitsy saika tsirairay indrindra hita moa izany ny teo anivon'ny fanoherana ny mahakasika ny fikitihana ny fitsipika anatiny mifeny an-teny mairam-pirenena na ny règlement intérieur anisany tao anatin'izany ohatra ny mahakasika ny hoe tsy tokony hanao tatitra any amin'ny ivelan'ny distrika nahalana azy ireo solombavam-bahoaka. Manahoana tompoko ny mahakasika an'izay satria raha fantatsika mantsy dia hoe solombavam-bahoaka ny Madagasikara mety ho tsy lasa solombavam-bahoaka ny Madagasikara ve izany fa mety ho lasa hoe solombavam-bahoaka ny distrika nahalany azy. Ia. Le fanononana hoe solombavam-bahoaka ny Madagasikara na tsia amiko tsy ihany ny olana. Fa ny tompontsoa ny distrika ny tokony jerena. Tamin'ny andron'ny fampielezan-kevitra tany amin'ny distrika ilay solombavam-bahoaka no nampanantena ny lokaloka ary namelabelatra programan'asa maro. Iny fa na dia ataoko hoe mpanao lalàna ary izy a, efa maro a ny député teo hoe mampanantena indrindra fa ho an'ny ny distrika alavitra zany fa tsy ny arrondissement aty. Tiako lazaina zany hoe raha ilay fitsipika anatin'ny resahanao teo a, raha solombavam-bahoaka tena vonina ny ampandroso tokony tsy manana olana amin'izany. Fa fotsiny hitsikilany mety misy solombavam-bahoaka, mety misy mpanao politika manana kajikajy hafa anao tatitra any ivelan'ny distrika ka mety manelingelina an'izay programany any ilay izy, iny mety hoe voatotoana. Fa raha ny tena marina, le distrika no fidy anao, ao ny tamberina andraikitra rehetra no tokony totosainao, tokony tsy hanana olana amin'izany ny solombavam-bahoaka raha ny tena marina. Ho an'ny juriste Kennedy sady CT ihany koa. Fomba fijery araka lalàna trany hoe anankiray ny matoa lany tao amin'ilay distrika ny solombavam-bahoaka anankiray a, de tao zany ny vahoaka name fahefana azy fa tsy Madagasikara ray manontolo. Eo zany zah efa hatramin'izay no lasa saina ihany mandinika le hoe député de Madagasikara hoe ngamo ianao filohan'ny repoblikany Madagasikara no hoe député de Madagasikara. Arak'la teniny président teo hoe tsy any am'le anarana ny olana fa io moa zany afaka atao hoe député de Madagasikara foana fa le any am'lay asa faritan'lay antsona anazy hoe tsy Madagasikara ray manontolo any, tsy vahoaka malagasy ray manontolo any nitondranao feo e, fa ny vahoaka atao am'lay circonscription na mpandany anao no hitondranao feo ary anaovanao tatitra. Ka amiko a raha ataoko hoe fomba fijery araka lalàna fotsiny de tsisy olana mihitsy ny zany zavatra any fa katsikatsika ara-politika moa iny tena hoe purement politika. Fa raha côté teknika koa nefa anankiray hoe raha misy any ny manifestation ilaina solombavam-bahoaka, raha manao fihetsiketsehana ny solombavam-bahoaka de mireprésente an'ilay vahoaka. Donc zany natao karaha hoe misy fihetsiketsehan'ny député tao Antananarivo de manana droit foana izy hitatitra an'le feo an'le vahoaka any. Fa eo mantsy le hoe tsy mahazo manao tatitra any amina toerakafa sy ny sisa hoe any amin'ny distrika anao ihany zany ianao manao tata. Fa rehefa misy kosa nefa ny collectif an'ireo ataoko hoe député ireo a, ohatranyireny hetsika 73 député ireny zao ohatra, de raha reny zao raha ny lalàna de tsisy lalàna manohatra an'ireny. Fa kosa hoe kanefa zay le kajikajy politika hoe misy olona manana kajikajy politika mitovitovy am'izany a, de mahatsiaro voatotoany izy am'le zavatra de miresaka teraka adhevitra le izy. Fa nefa le izy raha lay ataoko hoe manifestation koa ny raha ny lalàna njerevana tsisy lalàna manohatra ny manifestation. Efa kosa hoe ampanajana tsy manimba fananany ombonana ho izay lalàna ary tsy miteraka ataoko hoe fikorotanana manodidina. Rehefa voady zay lalàna mifehan'ny manifestation zay a, petraka foana ny mahasolombavam-bahoaka Madagasikara rehefa te ataoko hoe anio hevitra. Fa principe par principe de hoe vahoaka ny fidy anao no isoloanao vava fa tsy ny vahoaka eraha ny nosy, lasa filohan'ny repoblika matsy izy rehefa zay. Tsetsatsetsa tsiaritra kely moa hoe tamin'ny faraky amby roapolo ny volana aprily taona valo ambin'ny folo amby roa arivo no nisy an'izay hetsiky ny 73 député teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mey tetsy Analakely izay nambaran'ireo solombavam-bahoaka moa zany a fa anao tatitra izy ireo tamin'izay fotoana izay a, anao tatitra amin'ny vahoaka no somary nisy ny fanakanana nataon'ny fitondram-panjakana tamin'izay fotoana izay ka mety hoe noho izay
anisany hoe niteraka korontana izay ngamba no nitrosoana tamin'izay fanitsiana ny fitsipika anatin'izay hoe aleo amin'ny distrika Nahalany azy a no manao tatitra ny solombavambahoaka fa tsy hoe ohatra hoe distrika ny avy any amin'ny faritanin'ny Toliara ianao nefa nao tatitra aty Antananarivo mety hoe izay ngamba ny aka izay moa izany aloha ny zava-misy teny anivon'ny antenimieram-pirenena teny rehefa hitantsika ny fanapahanana ny didy tsy azo ivalozana izay navoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana fa dia nikena avokoa izay makasika ny siady kosa indray ngamba ny fantanina na farany mahakasika ny anivon'ny antenimieram-pirenena satria mbola misy loha hevitra maromaro kely sy fanontaniana maromaro kely izay nomaniko ato sao dia tsy voaresakitsika atao anatin'ny fandarana amin'n'ity anio ity mahakasika ny siady ihany koa izay noresahana fa ho tanitany ny solombavambahoaka manontolo a mety hanao ahoana ny mahakasika an'izay indrindra ny afampandrosoany any anivon'ny kommuna mety hanao ahoana indray ny mahakasika ny kommuna amin'izay fotoana izay iza aminareo ya nresaka siady ianao a za tiako hiverenana kely a ny antso nataon'ny filoham-pirenena mahakasika ny resaka siady io matoa izy a nanao an'iny antso iny hoe misy solombavambahoaka teo aloha zany hoe tamin'ilay mandalasa zany tsy tena nampiasa n'ilay siady fa misy kosa nefany a solombavambahoaka tena hita hoe nampiasaina lay izy ngambany mety lay fifandanjana no mety tsy mitovy a satria ny le maribola le siady hitovizan'ny solombavambahoaka rehetra nefany a arak'ilay teniko teo hoe etsy amin'ny arrondissement sy ny any amin'ny distrika de efa tsy mitovy a ny fotodrafitrasa tsy mitovy ny filana arabola eo zany zao de efa tokony ho jerena akaiky a ny fipetraka izay zavatra zay satria any amin'ny distrika alavitra mety hoe mila tete zany mila sekoly mila ino ty rano sy ny sisa reny aty amin'ny arrondissement aty indray izy mety tsy ho zay ny olana fa zavatra hafa misy tsy mifandanja zany le izy ny tiako resahany fa tokony hoe jerevana hoe ahoana sy ahoana ny fomba ndamina anazy tokony tsy voatery itovy zany le raha ny tena marina tokony tsy itovy le izy satria tena samihafa mihitsy na ny zavatra andrasan'ny vahoakany amin'ny distrika lavitra amin'ilay solombavambahoakany ary tsy mitovy a ny andrasan'ny vahoaka amin'ny le solombavambahoaka aty amin'ny arrondissement zany hoe tokony jerena tsara zany zay zavatra zay misy distrika zao ohatra commune efatra amby roapolo be zao ny ao anatin'ilay distrika aty Antananarivo nefa zay foana moa ny référence raisintsika le manao comparaison hoe aty Antananarivo nefa zao misy arrondissement ohatra vitsikely ny kartena ny fokontany ao aminy nefany a lay siady mitovy ny valeur omena ny aty Antananarivo sy ny any arak'la teny président de hoe tokony jerevana manokana lay indrindraindrindra lay tena la distrika tena ambany vohatra fa miresaka moa ianao teo hoe fitantanana de zay koa ngamba ny sady hoetiko tonga de mandray ny anjara fitenenako hoe ny fitantanana amin'ny akapobeny amiko manokana nizaniza mitantana anazy de tsy olana raha amiko manokana zany a teo aloha moa misy hoe ifandraisany amin'ny chef distrika izy io ny amin'ny fitantanana sy ny sisa amiko tsy olana na izany izy hitantana azy fa ny tena olana mivoaka malagasy de ny fangararana ao anatin'ny fitantanana azy hoe mangarahara ve ny fitantanana n'la vola satria tadio fa volam-bahoaka io ary arak'izay foana hoa hoe matoa ny vahoaka fidèle solombavambahoaka de miandry an'izay tamberina andraikitr'zay hoe ara-dalàna ve ny nampiasana le siady ary tadio fa afaka manao déclaration tsy izy ihany koa nefa ny mpampiasan'ny vola rehefa te hanodikodina an'izay ataoko hoe volam-panjakana zay a any zany any amin'ny suivi sy ny évaluation tokony tena jerevany fitondram-panjakana hoe raha tia ny vola ndraisany solombavambahoaka araka ny tokony izy ve ny nampiasana ny vola atao am'la distrika ka na iza n'iza hitantana an'io rehefa mangarahary io io matokony hoe misy ny ministèra ny fitantanam-bola-panjakany raha ny hevitro manokana aloha zao a raha tena iresaka séparation de pouvoir tsy asan'ny solombavambahoaka zany mitantam-boly zany fa maninona ny tsy ny ministèra ny finance no atao mitantana an'io rehefa misy rehefa ilain'ny solombavambahoaka fotsiny hoe mila fanavaozana ny hôpitaly ety mila 100 million de any amin'ny finance am'izay misy traçabilité mazava amin'ny anarany mangarara rehefa te hanavao tokoa an'la firenena isika anampiana kely an'izay a azo atao azo ampidirina anatin'ny fitsipika anatin'ny antenimieram-pirenena hoe manao tatitra eny amin'ny distrika manao tatitra eny amin'ny kommuna ny tatitra arabola tiako tenenina mandanina ny folo atao petadrindrina
eo amin'ny commune eny amin'ny district ny fandaniana siady tsy hitako izay olana amin'izany amin'ny anaran'ny mangarahara efa misy manao ihany izay président fa sokirina be vao manao sokosokirina be vao manao fa raha ny tokony izy tokony hoe mandeha tena hoe anatin'ny fitsipika hoe tsy maintsy manao tatitra tsy maintsy apela atao ny pitadrindrina hoe tia ny nandaniana ny volan'ny siady hita mantsy fa ny ankamaroan'ny solombavambahoaka zao teo aloha teo voanomboka ny propagande dia efa namoakamoaka daholo reto avy no ny asa vita reto avy ny asa vita izany hoe efa kaky farana mihitsy izany le fepitom-piasana vao mahafantatra ny vahoaka hoe ay izao nysaoavynampiasaina misy tsy mahafantatra mihitsy ary hoe iny izany siady izay zao tany anatin'ny fampelezan-kevitra dia tena misy betabe ny vahoaka sendranay tsy mahafantatra akory ny fisiany izany siady ka izay no mahatonga anahy amin'ny teny hoe lay inisiativa ny fitondram-panjakana ampahafantatra an'io mihitsy ny tokony renforcena ampiarahana amin'ny suivi fanaraha-maso hoe raha nanaovana an'ity ty volo ity dia aiza ny piece justificative fa tena io ny afaka mody foronina e afaka mody hoe misy ordinatera zao na lefa tarifa aiza ny suivi za zany tena mahita fa tsy mampandroso an'ity firenena itya dia tsy ampy suivi fa dia mandeha fotsiny hoe iny dia ohatra ao dia tsy afaka no tonga any amin'izay ataoko hoe mangarary zay mihitsy ndrefa tsy mipetraka zay ny sasany ndray manko efa kajikajy politika mihitsy hoe le taona farany ao anatin'ny alohan'ny fampelezan-kevitra iny a famody avoaboaka daholo hoe nataoko an'izao le siady sy ny sisa mba entina anaovana propagande pré-campagne anaovana pré-campagne na sy ny sisa sisa fa ho an'le efa taona tetseloha amin'le tsy misy fifidianana alohany a any tsy fantapatatrany hoe ahoana fa zay kosa le izy e tokony tsindrina tena tsindrina mazava hoe aloha hipetaka aloha iafise eo amin'ny commune distrika ny fandaniana siady tamin'ity taony ity amin'ny taona manaraka indray huit eo indray sisa zany tsy tokony hoe indray mandeha fotsiny no anao tatitra ny solombavambahoaka iny ae satria izy nge isataona lay siady dikan'izay zany rehefa fin d'exercice zany tokony misy rapport tokony misy rapport apetaka eo tsy manapaka andeha président zay le izy ka hoe tokony isaky ny fin d'exercice tokony apealefa le petadrindrina hoe reto ny nandaniana ny volan'ny siady milamina kokoa ny sain'ny vahoaka ny vahoaka malagasy nge zao efa manomboka tonga saina am'le izy ary fantatra zareo am'izay misy volan'ny siady io ary ny filom-pirenena nefa ny teneny io hoe ampiasao amin'ny tokony ho izy am'izay le volam-bahoaka de miara-mahita eo zany koa nge adidin'ny olom-pirenena no mitaky an'izany fa takina amin'n'ilay solombavambahoaka takina mpanajana azo atao tsara mihitsy be ny tanàna na ny mpanolotsaina sy ny sisa mitaky an'izany amin'n'ilay solombavambahoaka hoe nga solombavambahoaka avao ny tatitra de eo amin'izay tsika ny mahita hoe nakaiza nisy fiatraika ny tany amin'ny vahoaka ve le volany nomanin'ny fanjakana sa manaona sy manahoana mba afahatsika mandroso han-trany afahatsika mijery ny mahasoa vahoaka hatrany ny zavatra ohatrany hoe tiako mentionnena kely fotsiny ilay resaka séparation de pouvoir teo foana hoe raha tena te hampandroso any firenena dia izay ny tena mila jerevan'ny fitondram-panjakana ny ataoko hoe tsy fifantsahana n'izay andraikitra hoe mpanao lalàna mpanatanteraka izay lay siady mantsy efa manana endrikendrika ataoko hoe activité ny exécutive dia tokony izay no anto'ilay ministera be dabe hoe efa misy ministera ny fitantanam-bola raha ny hevitro manokana izay moa izany le hoe matomanao politika dia miezaka mitondra ny hevitra ahafahana ampandrosoana an'ilay firenena raha ny hevitro manokana dia hoe efa misy ny ministera ny fitantanam-bola mpanjakana raha ny hevitro dia hoe aleo tsy ny solombavambahoaka mivantana no mataoko hoe mitantana n'lay volan'ny siady fa maninona ny tsy ampiasaina la ministera ny fitantanam-bola amin'izay fotoan'izay voaja ny lalàna ny ataoko hoe ny fisaraham-pahefana aloha satria lasa manana asa mitatam-bola indray ny zany le solombavambahoaka raha zay zavatra iny resahany izy tokony ho mpanara-maso oui izy tokony ho mpanara-maso lasa izy indray no araha-maso indray satria hoe aiza ny evaluation any asa vita ka any zany ny tena tokony mba jereva ny fitondram-panjakana ary zay indrindra ny hoe misy zavatra betabe tsy mety eto amin'ity firenena ity mila arenina ka zay indrindrany ka eo zany ny tena point tena tiako amafisina mihitsy ny hoe misy ny ministera ny fitantanam-bola mpanjakana zay ataoko hoe vola rehetra ataoko hoe volam-panjakana le resaka eto mato ministera ny fitantanam-bola mpanjakana donc tokony ministera no mitantana an'la vola fa manatanteraka an'ilay asa fotsiny ny mpanatanteraka solombavam-bahoaka miteny an'ilay ataoko hoe etaeta an'la vahoaka any amin'ny distrika
Watsantsika aloha izay fa somary verina kely amin'izay tsika mahakasika ny antoko de UDR satria efa mifimifitra ihany koa ny fotoanantsika minitra maromaro vitsivitsy sisa. Mahakasika ny antoko UDR manokana maro dia maro ny antoko politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Inona kay no mety teny hoe mampiavaka an'izany antoko izany? Fanontaniana manaraka miaraka amin'izay ihany koa, matetika ny antoko politika tsy maintsy mitady toerana foana. Tady toerana ve ny antoko UDR? Fanontaniako farany miaraka amin'izay ihany koa, apetrako mba sady tonga dia hovalianareo amin'ny rahalahy ihany koa, ho avy ny fifidianana be ny tanàna. Andray anjara amin'ny fifidianana be ny tanàna ve ny antoko UDR sa mety hoe efa manana ny sahanoana kandida ihany koa? Sisiko avy any farany mihitsy ilay fanontanianao. Ya, marina ny anao hoe hiatrika fifidianana be ny tanàna tsika ato ato a, amin'ny antoko politika ny UDR dia andray anjara feno amin'ny fifidianana rehetra mitrangy eo izahay. Manarak'izay a hoe manana tanjona ve ny antoko UDR sa inona hoe manana mampiavaka azy? Inona mety mampiavaka aminareo satria tsika hitatsika fa tena manana antoko maro dia maro eto Madagasikara. Matetika ihany koa rehefa mijoro ny antoko ka miteny foana izay a, mitady toerana izay ao ambadimbadika izay. Mety manahoana mahakasika an'izay? Ya, ny mampiavaka ny UDR aloha dia tsotra e, hoe centriste izy a, dia avy eo miara-miasa amin'ny fanjakana. Tsy haiko hoe ahoana ny fomba fandraisanao an'izay fa izay aloha ilay izy mipetraka ho mpiara-miasa amin'ny fanjakana izy alohany a, mampiavaka azy manokana ve mamolavola olom-pirenena fanina, manana projet de société maro zahay ato. Zany tsy ho voatanisantsika eto a, eo ary ianao rehefa mitezady hoe efa ho tapitra ny fandarana ka ry ho tanisaka eto ny programa anatiny ato aminay ato amin'ny UDR dia ho lany eto ny fotoana fa manana programa maro be zahay a, amolavolana tanora, amolavolana olom-pirenena. Zay koa manana mpiara-miasa maro misehatra eny amin'ny eny Kianja zany miaraka amin'ny société civile sy ny sisa, dia manana zavatra betsaka zany zay a entinay anjara biriky entinay a anovana ny olom-pirenena, ampianarana ny olom-pirenena hoe na io fahaizana olom-pirenena, fahaizan'ny olom-pirenena mandray ny ady hevitra atao io arany namana mpanao gazety ka indraindray izy io mila ampianarina e, satria tsy azony tsara ny zavatra tena azavaina rehefa ohatra ka tsy ampianarina azy hoe ohatr'izao ny zavatra fomba fihany sy fomba fandraisana zany fanehokevitra ataony zareo zany. Teniko hoe ianao teo hoe mitady seza ve sa tsy mitady seza, angambany za tsy andainga eto a, fa ireo rehetra manao politika de mety izany daholo ny oatsaina fa ny zavatra anakiray koa nefany a, rehefa tonga ny fotoanany fahefana ny sezy zany a, fahefana zany efa amin'Andriamanitra. Rehefa tonga zany de tonga, rehefa mbola tsy tonga aloha zany de any zany, ary UDR nefany a tsy voatery miandry izany de manasovahoaka fa ny anay ny asa fanasoavana mandeha isan'andro eo tsika mahita anazy. Sotra topoko ato amin'ny juriste Stéphane Kennedy, izay fanontaniana rehetra izay ihany anisany apetrako aminao ihany koa, fa fanampiny kely ho anao angambany anisany tena raha jerentsika eto dia mbola tena tanora dia tanora tokoa. Inona ny tena mety hoe nanosika hoe andeha tena hiroso amin'izany politika amin'izao hoe sehatra ny tena mbola ao anatin'ny hoe fahatanorana izao? Ie, misaotra indrindra aloha amin'ilay fanontaniana satria mba sehatra anankiray tena anazavana hoe tsy ratsy ny politika e, fa ny ataoko hoe ny sary hita sy ny fomba fanao politika ratsy no tena efa mamparary ny fony vahoaka malagasy loatra, dia rehefa miresaka hoe politika dia tena ohatra nyindray tena zavatra ratsy be mihitsy, dia noho izay ataoko hoe fahitanan'izay teanitsy an'izay zavatra izay zany, dia hoe aleo ny tena hijoro fa tanora ampiatra ny politika tena izy. Tsara teo a mianatra momba ny politika, zay mihitsy ny filerako tany ampianarana droit et sciences politique, dia manao analyse hoe raha ilay zavatra ianarana ampitahina amin'ny zavatra misy dia contradictoire, dia nijoro zany hoe aleo a tsehatra efa ny anarana ihany tia, inona moa no ataoko hoe maharatsy raha tena hijoro anao politika tena politika véritable politika ozy ny mission sciences politique.
teny ianao teo hoe efa nivalian'ny président national teo hoe mitady seza sy ny sisa tsy mahamenatra mihitsy anao miteny hoe matomanao politika dia mitady seza mitady fahefana fa mazava hoe ianao anie raha tsy eo amin'ny toerana tsy afaka manana pouvoira exécuté an'ilay initiative anananao za zao be da be ny hevitra koa ohatrany hoe ohatr'izay fotsiny zao hoe tokony ministeran'ny finance no mitantana ny vola fa tsy de raha mbola tsy zala ministre ny finance dia mety tsy voatery ho exécuté zay zavatra ataoko hoe teneniko zay ohatra zay zany anankiray ny hoe matomanao politika tsy mahamenatra mihitsy no miteny hoe tady fahefana fa lay fahefana ananana hoentina anaovana fampandrosoana ary raha tena mpanao politika vonona mpandrosy ihany koa dia tsy miandry fahefana araka lefa nyteneniko tany amboalohany teo satria araka nefa fantatrantsika namana mpanao gazety a mbola tsy niditra tao amin'ny sehatra politika ahakony a tamin'ny fafito ambin'ny folony taonako dia efa nanangana association dia nanao fampiofanana ho an'ny tanora nanao asa sosialy hoentina itenenana zany hoe ny sehatra politika tena sehatra mihitsiny angalana fahefana androm-bahana fahefana na amin'ny alalan'ny mandat nominatif zany na mandat elektif zao zay ny atrika fifidianana solombavam-bahoaka teo ary lany soamatsara zao indray a raha arak'la teny président hoe raha omen'andriamanitra fahefana natanteraka fampandrosoana dia inona moa ny maharatsy an'izany fa dia ho taterahana araka ny fahamarinana sy ny tena politika marina ny fampandrosoana eto amin'ny firenena fanotaniako rehefa rany mbola ho anao ihany makasika indrindra ny eo amin'ny resaka fady somba vao ngambany eo amin'ny lafin'ny politika izay ihany anisan'ny tena hoe manimba be ny sain'ny mpanara-baovao zay ny juriste Stéphane Kennedy moa izay sady misehatra ihany koa amin'izay tontolon'ny serasera izay manao hoana ny makasika an'izay eny matomo itsika eto Madagasikara dia manana lalàna mifeny serasera na ny code de communication izay efa fantatsika tsara fa faritany andinin-dalànao mihitsy ny resaka désinformation na ny ataoko hoe familiana ny vaovao any amina idéologie hafa moa zany iny ngamba ny raha ny fomba fijeriko dia isika mpanao gazety mihitsy no indrindraindrindra ho fanajana n'lay line editorial anana n'ilay ainao manjery zay misy antsika tsirairay aby a dia refesina any amin'izay ny fomba fitondrana ny vaovao satria misy zao ohatra ainao manjery a ny line editorial no ohatra tena tsy mivoy resaka politika fa mety hoe resaka sosialy dia indraindray na dia efa vaovao politika ara dia terena mata fotsiny hivadika sosialy ohatra n'izay ihany koa hoe na dia efa vaovao politika aza dia satria line editorial ohatra tsy resaka politika dia lasa terena fotsiny ihany koa tsy ho vaovao politika hoentina itenenana zany hoe ingany aloha zay ministra vaovao isahana ny ministera ny serasera eto Madagasikara mba tena metraka politika mazava mihitsy ny makasika ny ainao manjery satria tadio fa isika ainao manjery a no ataoko hoe mpanabe voalohany olom-pirenena mba hovanina ary ny antoko UDR dia efa manana tetikasa mihitsy ny hoe ahoana ny fomba anaovana tetikasa amin'ny alala ny ainao manjery anabeazana ny olona any ambany vohatra any satria mino aho fa maro ny ambany vohatra mba efa mahazo radio na dia tsy mahita mivantana télévision ary zany dia hoe anao fandaharana mba tena hamolavola olom-pirenena hovanina hoentina itenenana zany hoe ny désinformation dia mamolavola olom-pirenena ho tsy vanina tena mahintsy be ah zany miteny ala izy dia zay no mahadanger ala izy hoe isika ty amin'ny sehatry ny serasera zany raha misy ny ataoko hoe lesoka dia misy impacta be mihitsy ny amin'ny fanabeazana olom-pirenena hoentina itenenana hoe na dia eo aza ny code de communication a tsara jerevana foana ihany koa zany ny ataoko hoe balizy tena ametrahana ny serasera mba tsy isiny zay désinformation zay eny ary mamaraparana isika minitra vitsivitsy sisa misy afatrafatra kely farany ve tianareo ampitaina tompoko ato amin'ny flo national ny UDR angambany ia ohatra ny vetivety kely marina dia tapitra la fandarana ny ahy zany dia tsotra e hoe mangetaheta fiovana ny vahoaka malagasy androany dia miantso ny filoham-pirenena miantso ny prime ministra hoe oka re mba tena olona hitondra fiovana sy fampandrosoana aingana ho an'ny vahoaka ny ministra ho avy eo satria tena hoe ataoko hoe valala voatango ve zany sa hoana fa miandry tena hoe miandry fiovana ny vahoaka ary zahay a zahay ato amin'ny UDR dia mihiny somatoky ary manantena fa raha io programme général de l'état ao io no
vita amin'ny tsaka ansiandavany ny fanatanterahana azy a tokony vova amin'ny ampahambetsaka ny olana vahoaka malagasy dia sainga manerasantsika hoe azo ministra sahaza an'izay tsika président jeune UDR ie mitodika manokana amin'ny tanora angamba ny ataoko hoe afatra farany a ambety teny foana fa isika tanora no avy ny firenena kanefany a raha tsy misy ataoko hoe fandraisana andraikitra ataony tanora dia mijanona teny fotsiny izay ataoko hoe fomba fiteny izay fa andao avadika ezaka asa mba ho tena azo tsapaitanana hoe isika tanora tokoa no ho avy ny firenena dia mitodika ihany koa amin'ny fitondram-panjakana izay ataoko fa maome ataoko hoe laharam-pamehana ny momba ny tanora maro ny ataoko hoe olana sedrain'ny tanora ary zay indrindra no antony hijoroana eo amin'ny atoko UDR moa izany amin'ny alalan'ny departementa izay sahaniko a dia ny fampandrosoana ny tanora dia tena manao ny ezaka izahay amin'ny afahana mitondra fampandrosoana ho an'ny tanora ny olan'ny tanora eto Madagasikara dia tena efa ataoko hoe efa midepasehany ny olana tokony ho fetra farany raha any amin'ny firenena ataoko hoe mandroso a dia efa tsy olana ntsony izany hoe tsy fananakasy izany fa amin'ny maha firenena mbola andalam-pandrosoana ny Madagasikara ny ankamaroan'ny tanora ataoko hoe ny 70% ny tanora malagasy a dia samy manana olana ohatra amin'izay lafiny asa izay a manana olana amin'ny lafiny fandraisana andraikitra manana olana amin'ny lafiny zavatra maro sika nefany a manana ny lalàna mifeny tanora mamela anonona kely an'ity satria mino aho fa isika tanora mba afaka manao fikarohana kely na dia any amin'ny google any ary misy ny lalàna loi numéro 2015-038 a izay na sipantsiana tamin'ny septembre efatra amby roa arivo a lalàna efatra amby roa arivo a tsipika valo amby roapolo izay lalàna mifeny tanora na ny politique nationale de la jeunesse isika eto Madagasikara manana n'io lalàna io izay ataoko hoe lalàna hoentina ampiroborobona ny tanora lalàna hoentina hiarovana ny tanora saingy tsy misy ny application andrany zavatra misy a izay dia vonina izay eto anivony antoko UDR ma président national en jeune UDR hoe vonina izahay fanometanana amin'ny fitondram-panjakana ampiatra ny lalànana ny lalàna mifeny tanora ny politique nationale de la jeunesse satria raha jerevana zao io lalàna io a ataoko hoe ny tena objectif n'ilay lalàna raha faritan'ny andinin-dalàna zany ao anatiny izay ataoko hoe objectif apetraka ilay code ho an'ny politika ny tanora izay dia hoe mba hampiroborobona ny fampandraisana njara sy fampandraisana andraikitra ny tanora nefany a tanora malagasy tena azo isaina ratsantanany izany mandray andraikitrany dia anahoana no avy ilay firenena ka antsoavy izany ho an'ny tanora hoe ndao re sika andray andraikitra ho an'ny firenentsika ny tenako manokana ny mafiloa national jeune UDR dia azotsika atao tsara mihitsy no mifandray a miaino antsika tanora mihitsy ny tenako a afaka mitsidika ny pejy ofisiel ny UDR dia afaka mifanantona mifanakalo hevitra hoe inona ny fampandrosoana hoentina ho an'ny tanora fa tsy andro fahefana na iandro toerana na dia izay mihitsy ary lehindrasana matomanao politika fa iroso hatrany izany amin'ny tondrana vahaolana ho an'izay tanora malagasy izay eny ary dia izay ihany koa angamba no mamarana ny resadresaka tato anatin'ny fandaharana leo resana anao nisehatra tamin'izao sabotsy alina izao misaotra anao niaraka taminay hatramin'ny farany raha toka hoe fatatỳ amin'ny farany fiafaran'ny fandaharana ianao vao niaraka taminay dia somary nijery hoe ny juriste Stéphane Kennedy sy ny filoha nasionaly ny antoko politika UDR no niaraka taminay teto kanefa tsy naharaka ianao a dia manasanao ary hitsidika ny pezin'ny record Madagasikara fa azonao arahana tsara ao voalohany hatramin'ny farany a ity fandaharana ity amin'ny manaraka indray kosa dia vahiny hafa lohahevitra hafa indray no resantsika fa dia misaotra antsika ary niaraka taminay hatramin'ny farany asaina hatrana ihany koa anefa sika tsy saraka amin'ny record TV Madagasikara fa anaraka ireo toy ny fandaharana rehetra amin'ny manaraka raha ohatra ka mbola nisy tsy voaresakatsika teto antenaina fa mbola hiverina ato anatin'ny fandaharana ny antoko politika UDR fa ny tamin'ny ity androany ity aloha izany a dia izay no mamarana asika dia misaotra anareo mirahalahy ny vahinta tanatin'ny fandaharanamankasitraka anareo to dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ary